Fahadisoana ara-panahy telo ataon'ny kristiana nefa tsy fantany akory. Mihevitra ianao fa miaraka amin'Andriamanitra nefa ny mety manao anankiray amin'ireto fahadisoana telo ireto. Ary mihamarefo ny fiainam-panahinao. Eto am-piandohana dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy aho satria isan-kerinandro izay dia mizara zavatra mampahery sy mampianatra ny ara-panahintsika tahaka izao. Abonneo ny pejintsika. Fahadisoana voalohany, miaina tsisy tenin'Andriamanitra. Mankany am-piangonana ianao, manandra-tanana, fa ny Baibolinao mihidy mandritry ny herinandro. Jesosy nilaza hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'olona fa ny teny rehetra izay aloakan'ny vavan'Andriamanitra. Ny fahadisoana faharoa, tsy mivavaka raha tsy misy olana. Mivavaka mafy ianao rehefa mandalo ady, olana, aretina. Fa rehefa milamina izany dia mangina ianao. Mila fifandraisana amin'Andriamanitra ianao sa mila mpamaha olana? Mitadiava an'i Jehovah dieny mbola hita izy, miantsoa azy dieny mbola akaiky izy. Mitadiava azy isan'andro fa tsy rehefa mandalo ady ihany. Aiza atao pneu de secours Andriamanitra. Fahadisoana fahatelo, manaiky ireo fahotana kely. Izany hoe lasa manao marimaritra iraisana amin'ny fahotana. Tsy maninona io e, zavatra kely, fahotana kely ve dia maninona? Fa ohatry ny hoe ao anaty sambo kely ianao an dia misy goaka kely amin'ilay sambo iny ary hilentika iny an indray andro any. Ny masirasira rehetra dia mahazo ny vongana rehetra. Ny masirasira kely ho masirasira avokoa. Ny zavatra kely androany mety hamotika ny fiainanao an rahampitso. Tsy mitsara anao aho an fa miresaka anao tahaka ny zoky, miresaka aminao tahaka ny rahalahy, raha miaiky ianao fa misy amin'ireo teboka telo ireo an mbola ataonao dia mbola tsy taraiky ianao. Soraty eo amin'ny commentaire hoe mamindrà fo amiko Andriamanitra ô. Te handeha lavitra miaraka amin'Andriamanitra ve ianao? Misy groupe izay an telegram misy fianarana baiboly an sy fiaraha-mivavaka isan-kerinandro. Raha maniry ianao hiditra ao anatin'izany vondrona izany dia afaka miditra amin'ny hafatra miafina ianao. Zarao amin'ny olona tianao ity vidéo ity. Tahiana mihoatra tompoko.